Eny ary faly tafahoana amintsika rehetra indray androany a, salama vatana tsara, salama saina, de nareo koa rariana ho tojo an'izay fahasalamana ara-batana rehetrarehetra zay androany. Mampifamaofao be moa zany amin'izao fotoana izao a, ny resaka rafitra eto amin'ny firenena ity hoe état unitaire sy état fédéral. État unitaire moa zany efa nitondra antsika hatramin'izay zany. Inona no maharatsy anazy a, de inona no mahatsara anazy. De maro koa nefa zany tsika amin'izao fotoana izao, indrindra fa reo any amin'ny faritany reo sisy tany anankidimy zany a no tena mangataka an'izay ivadiantsika any amin'ny état fédéral zay. Tsy de tena hoe hanazava be zato isan-jato zany satria tsika rehetrarehetra efa mahafantatra ny matoa zany tsika mangataka an'izay hoe état fédéral, ny sasany mitazona hoe aleo état unitaire de efa mahafantatra daholo an'izay ihany hoe inona ny zavatra ao anatin'ilay izy a, fa ohatry ny hoe bangoky kely fotsiny hoe ny état unitaire zany de zao efa iainantsika izao fanjakana anankiray ngeza be tokana zany a no misahana ny Madagasikara zany, manana faritany anankienina. Fa raha ohatra zany tsika hiditra any amin'ny état fédéral zany a, de hoe faritany mizaka tena, mahaleo tena zany ny faritany tsiraray avy, tsy mifampiankina intsony zany amin'ny hoe eto ampovoantany. De amin'izay hoe mahaleo tena anazy zay zany a, de izy no mitady ny fampandrosoana amin'ny faritra hiadidiany zany, ataontsika hoe misy filoham-pirenena isaky ny faritra mihitsy zany, satria lasa fanjakana anankienina zany a ny eto Madagasikara, zay le atao hoe état fédéral mahaleo tena. Ny fanontaniana apetraka ary de hoe inona no tsy nety tam'le état unitaire ary mahatonga antsika mangataka an'izay état fédéral zay a, de apetraka ihany koa ny fanontaniana hoe ho zakantsika ara ve zay état fédéral zay a, raha tena hiroso amin'izany tsika. Fa ny tena fanontaniana anankiray lehibe indrindra de hoe fa maninona moa zareo any amin'ny faritany no tena mangataka an'izay état fédéral zay hoe hofanana amin'izay ny unitaire, fa aleo zay hozy izy mbo aleo tena. Tadidio aloha fa Madagasikara nosy, fa tsy continent ngeza be mitovy amin'ny hoe any Amerika du Nord, hoe Canada, Meksika sy anina zany. Reny zany no manao mampiasa ny hoe ohatra zay mampiasa ny état fédéral zany reny satria izy tsy nosy ohatry antsika izy fa izy tena ngeza be. De na ataontsika hoe fanjakana anankiray koa zany ny isahana ny io firenena anankiray ataontsika hoe Amerique du Nord io ohatra, de tsy ahavita isahana an'izay izy. Zay ny antony anankiray ngeza be nanaovan'ny zareo ny état fédéral any aminazy mba ahafahana mitsinjara ny fanjakana satria ngeza loatra le firenena zany. Tsy mitovy amin'izay tsika eto Madagasikara, fa tsika eto Madagasikara nosy. Fantatra fa isika nosy lehibe indrindra, fahatelo ngeza indrindra, fa na izany ara raha oharina amin'ny continent zany tsika de kely bilitika kely mahita fotsiny nareo raha eto akaikintsika eto misy ny Afrika, manao ahoana moa zany firenena sisiny eo akaikintsika zany, ohatra hoe itentsika hoe Nigeria zany de mitovy amin'ny habean'ny Madagasikara jereva ao amin'ny Afrika ao amin'ny saritany ao, fa mahita tsika fa ny firenena anankiray de ngeza noho ny nositsika. Dikan'izay zany matoa zakan'ny état unitaire ny teto Madagasikara hatramin'izay satria kely hoa le nosy. Fampitahana ny habean'ny fampitahana ny velaran-tany fotsiny zany iny ahafahantsika manavaka ny teboka anankiray ny hoe tokony hidirana amin'ny fanjakana fédéral na unitaire zay. Teboka faharoa anaovantsika fanontaniana sy ohatra ihany koa zao de hoe zakantsika raha ve sa ampandroso antsika tokoa raha hiditra any amin'izany état fédéral zany tsika, satria ny teboka fahatelo ny fanontaniana sady mamaly an'izay no mamelabelatra an'izay de ny hoe fa inona moa zany le fanontaniana tary amin'ny voalohany nahatonga ny sisy tany hoa hangataka ny atao hoe état fédéral. De zao efa hita nge ny olana de ity izay efa mampamenomenona an'ireo lakaoty rehetrarehetra reo miala tsiny fa tsy sanatria zany fanavakavahana fa hoe kaoty zany sisy tany tsotra be mivalina satria efa hitantsika foana zany eny amin'ny fifamaliana, eny amin'ny aina aman-jery rehetrarehetra sy eny an-tsaha rehetrarehetra eny hoe maninona hozy izy no mivangongo ato amin'ny voatany daholo ny fahefana, ny raom-panjakana anisan'izany, ny fahefana rehetrarehetra, ny vola rehetrarehetra zay azo de tsy maintsy miakatra aty afovoantany, de ny afovoantany no mitsinjara an'le izy. De eo zany lasa ohatry ny hoe mieritreritra zany ry zareo hoe
andrandraina be zany le avy voatany a, de mieritreritra koa ry zareo hoe mety voambaka koa ao anatin'izay satria ny mpitsinjarana azy eto amin'ny avy voatany zany a manao fizarana vilana raha ohatra hoe izay no malaza anazy, de lasa sarotiny ry zareo a, lasa tsy matoky ry zareo a, lasa sahirantsaina ry zareo. Ny fitangoronan'ny birao mpanjakana eto amin'ny voatany fotsiny zao a de efa mahasahirana an-dry zareo satria raha hanao taratasy ry zareo zany a de tsy maintsy voatery hiakatra aty amin'izany atao hoe Antananarivo zany. Ny fitsinjaranan'ny kitapom-bolam-panjakana ny budget part-tany isaky ny misy ny fotoana hizarana an'izay koa de mieritreritra zareo fa tsy ampy ny omenan-dry zareo fa gijain'ny eto afovoantany zay zavatra zay. De izay a mety mbola misy ny zavatra ankoatran'izay aloha tsy voatanisako fa zay aloha ny tena zavatra goavana be zany. De zay no ahatonga an-dry zareo tena hoe mitaky an'ity Etat fédéral ty. Karaha zay ary ny olana, tsotra be zany ny vahaolana hoe aparitao zany ny birao-mpanjakana, aparitao zany ny fahefana azahoan'ireo faritra tsiraray ireo a manatanteraka ny fampandrosoana isam-paritra zany, izay tsy midika mihitsy zany hoe tsy maintsy voatery Etat fédéral fa na Etat unitaire ary no mitondra Madagasikara de afaka atao zany zavatra zany. Inona moa no manakana ny fitondram-panjakana tsy hanao ministera tsiraray izay misy eto Antananarivo isaky ny faritra koa de asiana ministera mitovy amin'izay. Raha ohatra tsika miditra any amin'ny atao hoe digitalisation marina, mora ny anaovana izay zavatra zay ary na ny asanareo fanjakana eto afovoantany ary manjary ho mora koa amin'izay satria tsy voatery nareo daholo ny sahana ny faritany rehetrarehetra. Ohatra anankiray ngeza be fotsiny zao hoe eo amin'ny resaka fifidianana fotsiny zao, raha manana birao-mpanjakana isam-paritra tsika mora ihany koa ny fehezanareo an'izay ampiana ny digitalisation fifidianana zay. Fa tsy ho hisy intsony le hoe andeha haka vaton'ny bureau de vote arỳ ambanivohitra arỳ na arỳ amin'ny faritany arỳ de dila eny an-dalana le izy misy manova eny an-dalana sy ny hafetsifetsehana hoe very ny vato, nisy nandroba sy ny sisa, zany zao de efa be da be zany ny vokatra tsara azo avy amin'ny hoe firosoana amin'izay zavatra zay. Tsy ny Etat fédéral fa mbola Etat unitaire ihany zay, fa fanaparitahana fotsiny a ny birao-mpanjakana rehetrarehetra isan-tsokajiny a sy ny responsabilité isam-paritra zany. Tokony manana ny anazy mahaleo tena ny any amin'ny faritra, fa zao Etat unitaire ihany fanjakana eto afovoantany ihany a no mifehy an'ireo. De miresaka sady ny olana amin'ny atao hoe Etat fédéral satria nametraka fanontaniana teny amin'ny voalohany hoe zakantsika ve, ho zakantsika ve zany zavatra zany. Raha ny teny an'izao teo hoe eto afovoantany sy ny any amin'ny sisintany de rahantsika mahafantatra fa io koa de anisan'ny resaka anankiray tena goavana mihitsy amin'izao fotoana iainantsika zao eto amin'ity firenentsika ity, satria miseho daholo ireo karazana ohatrany hoe adi-poko zany a na anaty réseaux sociaux na mifanaratsy mialatsiny ava zavatra misy zany, merina manaratsy côté, ny côté manaratsy merina, ny betsileo manaratsy an'izao, ohatr'izay betsaka zany tsika any anatin'ny tambazotra serasera any no ahitana taratra sahady an'izay resaka adi-poko zay. Eny fa na de tsy mivantana ary le adi-poko hoe sanatria ny vavana dimy lela hoe mifanafika ny foko samihafa, aingany mbo tsisy zany ary tsy tokony ho tonga amin'izay mihitsy tsika malagasy satria tsika malagasy ny taizana tamin'ny atao hoe fihavanana. Ny faritra fotsiny no mampizarazara antsika fa itsika iray ihany eto Madagasikara malagasy daholo. Efa hitantsika ny fototry ny olana fa ny resaka fitobin'ny birao-mpanjakana rehetrarehetra sy ny fahefana rehetrarehetra eto amin'ny afovoantany. De tsotra fotsiny ny vahaolana, aparitao amin'izay ireo asiana birao-mpanjakana complet isaky ny faritra, zany hoe sady kivazivazy ty anaovako anazy ity fa raha hoe ateny zany tsika Etat fédéral sy Etat unitaire de zao Etat fédéral izy a fa fehezina Etat unitaire. Tsy haiko hoe inona ny filazana an'izay fa zay no ohatrany hoe raha hazavaina tsotsotra zany izy de zay no malaza anazy. Aparitaka ny birao-mpanjakana samy asiana ministera mitovy tsiraray daholo isaky ny faritra. Efa misy gouvernoura nge amin'ny faritra namana efa fanjakana lehibe ny ao anatin'ny faritra anankiray, gouvernoura zany, fa izy ireny de fehezin'ny fanjakana unitaire izay efa misy amin'izao, zay mipetraka eto Antananarivo. Zany hoe raha tenenitsika hoe filoham-pirenena zany reny gouverneur reny a, filohan'ny faritra, filoham-pirenena isaky ny faritra zany de fehezin'ilay filoham-pirenena amin'ny Madagasikara izy. Tsy haiko hoe mazava aminareo ve le resaka, zay ny vahaolana. De tsisy intsony menomenona, samy miezaka mampandroso ny faritra daholo ireo ministeran'ireo a
fa ny asan'ireo de mitovy ihany ary ny données sy ny tatitra hoentin'ireo minisitra any amin'ny faritra tsirairay rehetrarehetra reo dia mila miakatra aty Antananarivo daholo. Zay ny ilavana ny digitalisation. Rehefa digitalisé tsika mandroso ny firenena, tsy mila quat-quatre zany intsony hoe andeha anana ny ministra ary député, tsy mila quat-quatre zany fa par réseau io de vita. Samy mahay an'izany atao hoe ordinateur zany daholo, samy mahay an'izany resaka hoe internet zany daholo, samy mahay an'izany resaka mail sy ny sisa zany daholo. Efa mandroso be zao ny teknôlôjia, tsy ilaina intsony zany quat-quatre zany. Sao de zay indray ny olana mantsy hoe ministre ny Anna Ria faritry izao andeha hiakatra aty Antananarivo hitondra tatitra, tsy mila ny quat-quatre intsony zany fa ny tatitra efa vita ny digitalisation anaty machine zany, de mail zany ataontsika hoe roa minitra de tonga aty Antananarivo. Zay le izy ry malagasy rehetrarehetra fa afaka mbola tohizany ity resaka ity fa alao aloha hijanona hatreto fa sao de lasa lava be loatra, de amin'ny manaraka indray mirary soa hatrany ary.